Tsia. Ry havana misy any Madagasikara ary misy koa eran-tany. Aminy teny malagasy no fampitandremana ataoko eto. Ka mampitandrina anareo gasy eran-tany aho. Na koa ianao izay manambara anao miteny fa ianao no Andriamanitra. Na hoe ianao no Jesosy. Ry havana mifohaza mibebaha. Mibebaha na ianao izay manaraka ny olona milaza izany. Satria lainga tanteraka izany. Fandrika, fandrika izay hahatonga ny fanahinareo rehetra any amin'ny helo izany. Ry havana matoa aho mahasahy miteny, miteny eto momba izany, dia izaho zao efa nahita an'i Tompo avy any an-danitra, Izy ilay fahazavana lehibe indrindra tonga nanao opération ahy. Oh ka tadiavinao ato ny vidéo.